Manahoana daholo ô! Salama ve? Malefaka na antonony ny alizay amin'izao fotoana izao ary tsy marin-toerana izany ny aty amin'ny ilany andrefan'i Madagasikara tahaka izay ihany koa any amin'iny faritra atsimo iny. Vokatr'izany ary dia toy izao manaraka izao ny mety ho toetry ny andro amin'ny rahampitso. Ho amin'ny maraina dia ny tapany atsimon'ny faritra Analanjirofo ihany no hisitraka orana malefaka. Somary ho malomaloka kosa ny andro ny aty amin'ny faritra Menabe aty. Tahaka izay ihany koa any Mangoro, Atsinanana sy Vatovavy Fitovinany. Dia hifandimby eo ny rahona sy masoandro ny amin'ny faritra sisa. Fa hiseho izany aorian'ny fisavan'ny andian-javona vao maraina any amin'ny faritra Ihorombe sy Anosy iny. Manomboka hita taratra kosa ny oram-baratra ao amin'ny rahampitso tolakandro ny any amin'ny atitany amin'ny faritra Menabe. sy Anosy iny. Ny ankoatr'izay dia hibaliaka be ny masoandro, izany hoe ny amin'ny faritra sisa fa mety ho lalovan'ny rahona izany indraindray ny amin'ny morontsiraka atsinanan'i Madagasikara iny. Raha mahakasika ny maripana no jerena dia tsy dia misy loatra ny azo lazaina fa mbola maimaina ihany ny andro. Ho amin'ny rahampitso maraina izao dia 11 na 13 degré celsius ny aty amin'ny faritry ny afovoantany araka izao hitantsika amin'ny sary izao. Ny aty amin'ny morontsiraka atsinanana dia eo anelanelan'ny 20 hatramin'ny 23 degré celsius. Ny amin'ny morontsiraka andrefana dia 18 hatramin'ny 23 degré celsius ihany koa. Ho amin'ny rahampitso tolakandro indray ny mahakasika ny maripana ho anareo amin'ny faritanin'Antsiranana iny no misy no ambony indrindra, izany hoe Antsohihy 36 degré celsius. Ny aty amin'ny afovoantany dia 27 na 28 degré. Ny any amin'ny faritanin'i Toliara iny dia manodidina ny 30 degré celsius. Dia ndao ary tsika hivoaka ivelan'i Madagasikara kely e, hijery an'ny vinan'ny toetr'andro an'ireto nosy na firenena vitsivitsy ireto. Hibaliaka be ny masoandro amin'ny rahampitso any Paris, Milan, Johannesburg, Bangkok sy La Réunion. Hifandimby avokoa ny rahona sy masoandro any Nairobi, Maurice, Comores sy Seychelles. Dia hatreo indray ary aloha ny météo antsika ho amin'ity alina ity mametraka ny mandra-pihaona tompokolahy sy tompokovavy.